sy anasantsika am-panajana ny Andriamatoa Filoha ny EM, Andry Nirina Rajoelina, hiakatra haneho izany hetahetam-pony ho an'ny vahoaka Malagasy sy ho an'ny tanindrazantsika izany. Ry Malagasy namako, manakaiky ny 2 tapitrisa ianareo no nametraka fitokisana tamiko tamin'ny fifidianana fihodinana voalohany. Tsapako ny faniriana fanovana ao aminao. Tsapako fa miandrandra fanavotana ianao. Nandritra ny fitetezam-paritra nataoko dia hitako ny fahantrana lalina sy ny fijaliana mianjady aminao ry vahoaka Malagasy. Kanefa na dia izany aza dia tsapako ihany koa ny fanantenana misy ao aminao. Izany fanantenana izany no hampandresy antsika. Handroso isika fa tsy hihemotra. Manomboka eto dia ho resentsika ny tsy fisian'ny asa, ny tsy fahampian-tsakafo, ny tsy fandriampahalemana, ny kolikoly sy ny jadona. Tsy afaka hilavo lefona manoloana izany zavatra iainantsika izany isika. Ary hadisoana eo anatrehan'ny tantara ny tsy fandraisana andraikitra. Koa ho fanatanterahana izany dia hametraka tanjona iraisana isika, hametraka vina vaovao, drafitra maty paika, miaraka amin'ny mpitarika manambatra ny Malagasy tsy ankanavaka. Mpitarika mijoro ary mitsinjo lavitra, sahy manao velirano amin'ny vahoaka Malagasy. Fa indrindra, mila anao aho ry Malagasy hifanome tanana amiko. Ireo rehetra ireo no miaraka amin'ilay lehibe indrindra, dia ny fitiavana, fitiavana handroso, fitiavana hifanavotra, fitiavan-tanindrazana. Ho asehontsika amin'ny faha 19 desambra ho avy izao izany firaisankina sy fitiavan-tanindrazana izany. Koa andao ary hifidy ny fandrosoana, andao hifidy ny rariny sy hitsiny, andao hifidy ny fanarenana ny firenena, andao hifidy ny fahazavana, andao hifidy ny fahavitan-tena ara-tsakafo, andao hifidy ny am-pom-pirenena sy ny fitiavan-tanindrazana. Ahafahantsika manatratra ao anatin'ny fotoana fohy ny fahatarana ara-toekarena tao anatin'izay 58 taona izay. Ka tsy any amin'ny laharana farany intsony no toerana hisy an'i Madagasikara eo anivon'izao tontolo izao, fa mba ho modely sy fitaratra eto anivon'ny Oseana Indianina sy aty Afrika isika. Koa velirano no ataoko aminao ry vahoaka Malagasy. Ny vina izay ho atolotro dia ho tanterahantsika ary azo refesina sy tsapain-tanana. Mijoro miaraka aminao aho. Mijoro ho vahaolana ho an'ny firenena aho. Mijoro ho mpiaro ny Malagasy. Mijoro ho mpiaro ny tanindrazana. Ho filoham-pirenena tsy hanavaka na hanilika aho, fa hampitambatra ny vahoaka Malagasy iray manontolo. Ho filoham-pirenena mendrika ny safidinao aho ary hametraka an'i Madagasikara eo amin'ny toerana tokony hisy azy. Ary ho reharehan'ny Malagasy rehetra tsy ankanavaka. Koa ampio aho ry Malagasy namako. Ampio aho mba hanavotra ny firenena. Ampio aho mba hahafahako manampy anao. Raiso ny tanako. Andao hifanome tanana isika. Tonga izao ny fotoana. Andao hiray hina isika ka ho porofointsika amin'izao tontolo izao fa miray fo, miray saina, miray feo isika Malagasy hanandratra ity Nosy malalantsika ity. Tsy maintsy ho avotra i Madagasikara. Tsy maintsy tafita ny Malagasy. Izao, ianao, isika rehetra no hanavotra an'i Madagasikara. Masina ny tanindrazana fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Fidio Andry Rajoelina, kandida laharana faha-13. Isika rehetra hanavotra an'i Madagasikara fa ny fitiavana no lehibe indrindra.